Fomba ny lehilahy manam-bola ve ny mampirafy, izay indray zany no adiaditsika anio fotoana izay iandrasantsika zany ny 14 février ka dia iompana maromaro kokoa zany amin'ny famakafakana momba ny fitiavana izany ny émission izay atolotritsika atoato. Fomba ny lehilahy manam-bola ve ny mampirafy amin'ny fiarahamonina zany rehefa tena dinihantsika zany dia misy tokotrany ny hoe rehefa manam-bola ilay lehilahy zany dia maromaro zany ny vehivavy miaraka aminy. Fanontaniana mipetraka dia ny hoe moa ve ny vehivavy no tia ny lehilahy manam-bola sa ny lehilahy manam-bola no tia vehivavy? Manodidina an'izay karazana phénomène izay zany no adiaditsika eto. Matetika zany dia ny vola zany no asiana resaka bebe kokoa zany nahatonga an'ilay lehilahy anjary hitodika bebe kokoa zany any amin'ny vehivavy satria dia maro zany ny vehivavy mitaraina hoe rehefa nianetinety ny fiainanay, rehefa niabetsaka ny fidiram-bola dia lasa niodina any tany-kafa zany ny vadiko ary dia nitady vehivavy atao premier bureau, atao deuxième bureau, atao troisième bureau. Inona zany no mahatonga an'izay karazana phénomène izay? Moa ve ireo vehivavy izay tany saiko teo ireo no hoe miodikodina amin'ny lehilahy manam-bola sa ilay lehilahy manam-bola mihitsy no tena mitady karazam-behivavy? Ny vola zany matetika no tsikeraina ao ambadiky izany zavatra rehetrarehetra izany, kanefa ny vola dia tsy mana-tsofina, tsy mana-maso, tsy mana-tanana ary tsy afaka zany andeha hitady vehivavy fa ny olona izay manana azy no mitady ny vehivavy. Vehivavy zany no matetika eritreretina fa hoe obsession an'ny lehilahy manam-bola, kanefa sationany ihany izany ilay hoe vehivavy. Inona moa zany toetoetra ny lehilahy manam-bola? Efa nazavaiko teto zany ny hoe ohatraohatry ny ahoana ny atao hoe lehilahy séducteur sy ny hoe séduisant, samihafa dia samihafa ireo. Dia misy ihany koa ny ataontsika koa zany le hoe jambilo. Ny jambilo moa zany dia ireny hoe manenjika vehivavy manam-bola zany. Inona sina daholo ny ao ambadik'izay zavatra rehetrarehetra izay? Misy koa ny atao hoe donjon, ilay mahay mandangolango vehivavy zany dia mababy ny fony dia mahatonga an'ilay vehivavy zany tena ho roboka tanteraka zany ao anatin'ilay fifankatiavana. Inona daholo ny ambadiky izany zavatra rehetrarehetra izany? Iverenantsika zany ny hoe lehilahy mpanam-bola. Inona ny ambadiky ny lehilahy mpanam-bola? Satria rehefa hoe mpanam-bola izy zany dia eritreretina foana hoe ilay vola zany no mitondra ny force-ny. Kanefa matoa ny olona manam-bola dia nisy ihany koa zany ny karazana force ao aminy ao zany hoentiny mitady vola. Ka ilay karazana force ao aminy zany izay no mahatonga an'ilay hoe fiodikodinan'ny vehivavy eo aminy, na ilay ataontsika hoe zany hoe ny fahaizany misarika vehivavy. Satria maro ihany koa nefany ny lehilahy manam-bola izay hitantsika hoe vehivavy anankiray ihany no hitanao zany miaraka aminy, vehivavy iray ihany no vadiny, zany hoe ny hita aty ivelany moa zany. Ary hoe tsy dia hainoana zavatra firy zany momba an'izay zavatra zay. Raisitsika ohatra zao ny président Barack Obama dia tena malaza dia malaza mihitsy amin'izay hoe fidélité-ny amin'ny couple-n'izay, amin'ny vadin'izay. Kanefa izy dia manam-bola, manam-pahaizana, manana maha izy azy azy. Ohatra koa zao hoe raisitsika ny président George Bush Junior zany.
Malaza ihany koa fa tena hoe tsy mba niodikodina mihitsy zany ny fahitan'ny olona azy zany fa de tena hoe fidèle tsara izy zany tamin'ny vadiny Laura Bush zany. Etsy andaniny kosa nefa zany ry Bill Clinton izay malaza dia malaza zany amin'izay hoe karazana filalaovana vehivavy izay, ry président Kennedy, ry président Sarkozy, ary de mahazaka vehivavy tsara tarehy tokoa ireo karazan'olona ireo. Inona zany ny ao ambadika izay zavatra rehetra izay? Tsy hoe akory ny vola izay nitoetra tao aminy na ny fahaizany na ny voninahiny izay nitoetra tao aminy de efa afaka hisarihana ny vehivavy, fa misy zany ilay hoe ambonimbony kokoa ny enerzia ao aminy, ambonimbony kokoa zany ny ataontsika hoe ny hormone testostérone izay hoe hormone mitondra ny ataontsika hoe virilité zany eo amin'ny lehilahy, zany hoe ny atanjahana zany eo amin'ny lehilahy. Izay zany no mitondra azy mahatonga azy hanam-bola, mahatonga azy hanam-boninahitra. Ary zay zavatra zay koa zany no misarika ihany koa nefa zay ny vehivavy zany izay karazan-javatra zay satria manome karazana hery sy tanjaka sy charme zany any amin'ilay lehilahy satria manana zany izy ataontsika hoe aspect-na leader zany izay hoe ara-boajanahary dia misarika ny vehivavy satria tamin'ny andro taloha nge de hoe izay mitondra biby betsaka kokoa zany avy any amin'ny lasasy zany no mahazo ny vehivavy zay tiany rehetra ao an-tanàna. Ara-boajanahary zany izay zavatra zay mbola tsy misy zavatra amboamboarina. Inona nefa ny ao ambadik'ilay hoe misy lehilahy zany mipetraka tsara miaraka amin'ny vadiny? Moa ve ilay vehivavy no nahafeno ny toetoetra rehetra izay tadiaviny? Sa izy no manam-pahendrena? Misy zavatra betsaka zany no azontsika adiadina ambadika izay zavatra rehetra izay, ary matetika zany ireo karazana lehilahy ireo dia lehilahy mahavita zavatra zany eo amin'ny fiainana, mahavita zavatra eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny firenena. Inona mantsy no mahatonga ahy zany manadiady zavatra ohatran'izany? Tsy marina zato isan-jato no hoe ny lehilahy manam-bola no mampirafy, satria ohatra zao Afrika zao de misy lehilahy izay hoe tsy manam-bola kanefa maro vady. Inona ny zavatra ataony? Ny zavatra ataony de ny hoe ampiasainy daholo zany ireo vehivavy efa misy ho folo indraindray zany ao an-tanàna, ampiasainy zany ireo hitady vola, ampidi-bola ao amin'ny tokantrano, de lasa ohatrany hoe entreprise kely zany ireo vady folo izay samy mamokatra daholo zany na ataontsika hoe manao business, de miaraka amin'ny ankizy de lasa communauté kely eo izy zany. Aizany ny force n'ilay ranamana amin'izay fotoana izay? Dia ao amin'ny séduction, ao amin'ny fahaizana miresaka, ny fahaizana mandrindra ny fiarahamonina, ao anatin'ny hoe betsaka zany ny enerzia any aminy, mahatonga azy hanana an'izay ataontsika capacité ny handamina an'ireo vehivavy folo ireo, ary afaka ampiasa an'ireo vehivavy folo ireo. Efa karazana leadership daholo zany zavatra rehetra izany. Ny tiako hatongavana zany de zao: afaka mahavita zavatra betsaka mihitsy zany ny lehilahy iray izay hoe manana enerzia goavana zany ao aminy, indrindrandrindra zany rehefa ambonimbony ny libido, ambonimbony ny testostérone, dia afaka anaovany
zavatra maro eo amin'ny fiarahamonina izay zavatra zay fa tsy voatery akory olaniny any amin'ireo karazam-behivavy satria raha ohatra zany ka lanilany fotsiny zany ny fampiasana amin'ireo libido reo satria olona manana libido ambony be zany izy matoa afaka misarika vehivavy maro. Mila fantatsika zany zay zavatra rehetrarehetra izay ka manodidina ny karazan-javatra ohatran'izay zany dia ny hoe maro ny olona tokony havita zavatra ao amin'ny firenena, maro ny olona tokony havita zavatra ao amin'ny tokantrano, ao amin'ny fiarahamonina kanefa dia maro ihany koa zany ny hoe lanilany fahatany zany ireo karazana energie ireo. Ka iza moa zany no menatsiny ilay vehivavy ve izay hoe ataontsika hoe première bureau, ilay vehivavy ao an-tokantrano zany ve no menatsiny fa tsy tena na fen'ny fepetra na tonga andrangahy nijery tany velany fanontaniana mipetraka izay. Anjarantsika ny mamaly an'izay zavatra rehetrarehetra izay kanefa misy ihany koa ny atao hoe karazana fitenenana hoe tsy misy ny tonga lafatra ka raha hitadiny tonga lafatra zany dia tsy maintsy hijery any ambadimbadika foana zany rangahy satria misy ny fitenenana hoe mba akana vehivavy anankiray sady misaina ozy izy intelligente no tsara tarehy tsara bika ozy izy no hendry no tsara toetra dia mila mitady vehivavy folo ozy izy vao zay vao mahafeno an'izay fepetra izay. Fanontaniana mipetraka dia hoe ireo lehilahy izay nitany saiko teo ohatran'ny Barack Obama ve moa ve nafeno an'ireo karazana fepetra rehetra ireo ny vadiny. Anjarantsika rehetra zany aloha ny mamaly an'ilay fanontaniana satria rehefa ataony tombatombana tokoa Michelle Obama dia azontsika lazaina fa manana toetra maromaro, manana qualité maromaro zany vehivavy zany sady manam-pahaizana izy sady tsara bika tsara tarehy mahay miaingo nanao fianarana ambony ary malaza ihany koa hoe vehivavy tsara toetra. Trafikenao me mahery zany nomeko eto ambavaombana ampomeritreritra kanefa azo lazaina fa vitsy dia vitsy ny vehivavy toa azy. Etiko fotsiny mantsy izay karazana ohatra kely izay zany amin'ny hoe Afrika sy Madagasikara dia malaza tokoa zany ny lehilahy ao anatin'izay hoe fampirafesana izay amin'izay hoe manambady maro izay kanefa rehefa tena atao ane ny kianty dia manana potentiel ambony dia ambony ny lehilahy afrikanina sy ny malagasy hahafahany mampiakatra ny fireneny mba ho tonga puissance mondiale satria tsy misy zavatra tsy misy ake raha hoe Afrika sy Madagasikara ao misopotry zao tontolo zao. Misy zavatra zany mila renina zany ao atsipoko amin'ny manam-pahaizana ny manambola ao amin'ny tany zany zavatra zany ary atsipoko ihany koa amin'ny karazam-behivavy rehetra izay misy ao amin'ny tanitsika. Dia toy izay sy toy izay no azona tolotra anao anio manaova abonnement amin'ny Jeanne Forêt Santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao. Veloma tompoko.